Taona maromaro zay za feno olona be dia be makaty amina mitaraina momba ny kala Mialy Rajoelina, surtout le izy le miverina atao amin'ny lapa, de efa hoe ny lehibe zany le zaza, de afaka izy miverina ao amin'ny lapa, de alikalikany ny petit personnel. De ohatr'izay koa kala Ilona, rehefa mandeha, hitanareo, mandeha mijery magasin sy ny tariny ireny, alikalikany ny petit personnel, ny vendeuse sy ny tariny. Misy ara vendeuse efa voaroaka. De hitanareo ny SADC le tonga tany iny, hitanareo tamin'ny hôtel Colbert le Ravatomanga zao io, de natao maniny daholo ny petit personnel koa. Ny roasina zay tiana roasina na likalikana, satria le Colbert zany efa ça commence à être vétuste. Zay tsy mahay andikan'izany vétuste zany efa manomboka mianitra, efa manomboka mirodana, de tsy maintsy natao ravalement de façade haingakaingana be. Voaroaka amin'ny tsisy antony personnel, de alikalikana le personnel, de atao maniny amaniny le personnel, de atao fantan'le personnel hoe izy matanjaka be ny indri maniny amaniny. Efa nalaza be koa moa nen'le Ravatomanga hoe na ny secrétaire ny ara idiny ao ivelany ao amin'ny andro mangatsiaka amin'ny mini-jupe kely satria masosopory anazy, na koa hoe nisy an'izany chauffeur an'izany na de nangalatra essence, de nampisotroany essence le olona io zany tsy afaka mitémoigner intsony fa efa maty, fa ny fianakaviany no tena nakaty. Be ny olona mitaraina ny fomba fandraisan'ny an'ny olona, surtout reo arriviste pour reo, le fandatsana, le faniratsirana, le fanaovana maniny maniny ny olona kely sy ny vahoaka. De mitovy foana rehefa ny olona ny tsy mahay mitondra, rehefa ny olona ny arriviste fa tsy nampianarina manaja, de rehefa ny olona ny tsy natao hitondra, de ohatrao ny résultat zany. Olona zanaka mpanan-karena nampianarina hoe manaja, rehefa nareo zany ao anatin'ny fianakaviana, hoe anatin'ny aristocratie, de nareo tsy manambany olona mihitsiny fa manaja ny olona. Ianao tsy manambany ny andevonao zany. Laingapory zany, ny ovapory ihany manambonimbony tena, fa ny andevonao traitenao mitovy aminao. De ny olona mandatsalatsa manana complexe d'infériorité, de mila mandatsa mba eritreretany ny tenany hoe ambony. De tadiditsika, tsika Malagasy manana hasina, de raha tsika no te hahita an'io hasina io verina, ahita ny hasina antsika naritsika hatramin'izay, satria manaiky esoesoana, ambanibaniana, aratsiratsiana, latsalatsana, etsetra etsetra, nefa tsika tsy tokony atao mihitsy ny hoe ho andevon'ny tanitsika. De ndika zany mila mitsangana, fa raha tsy mitsangana tsika, de mbola mitohy io fanambaniana io, ary mila mirahina koa. De mino fa ny zanakala Mialy ngamba mahafantatra ny teny gasy. Orikala Ilona, tu sais pourquoi t'as pas été respecté dans cette grande maison par une simple vendeuse? C'est parce que tes parents ne respectent pas son propre peuple et ça a des répercussions sur toi. Et ne cherche pas le respect tant que tu ne le mérites pas, parce que tu es associé à ces gens-là et tu t'associes à ces gens-là. Et ce ne sera pas la première ni la dernière fois. Peut-être que cette fois-ci, c'est parce que c'est une personne de couleur. Mais la prochaine fois, quand ce sera une blanche avec des yeux bleus, crois-moi qu'ils vont pas la virer pour toi, pour tes beaux yeux. Zay fa olona pory. Ty nisy sary nampitsikitsiky anahy tandroany, ny tavan'ny Rajojo mijery hoe téléphérique, de ny tavan'ny Rajojo reo manao an'le solomaso de mahita an'le olona manao manezy. Ny sandan'ny frais an'io téléphérique io de lafo be, de tsy ny gasy rehetrarehetra no afaka miakatra amin'ilay téléphérique. Du coup lasa filalaovana ho an'ny vahoaka le izy, lasa attraction ho an'ny vahoaka le izy, fa tsy lasa zavatra hoe ilain'ny vahoaka andavanandro. De midika zavatra be dia be io hoe le Andry Rajoelina nanamboatra an'io téléphérique io sy ny eritreretiny hoe hampandroso ny firenena le zavatra, satria jamba amin'ny zavatra ataony, tsy mahay miévaluer ny zavatra ataony, miévaluer ny résultat any zavatra nataony, satria au final tsy any amin'ny but laza ny fatadiavan'ny vahoaka, c'est-à-dire hoe hidésengorger an'ny embouteillage ao Antananarivo io téléphérique io, fa lasa fotsiny hoe attraction touristique. Sa hoe zany anamboarina ny endeteny ny vahoaka malagasy, na sy ny trosa be da be ny vahoaka malagasy amin'ny antondrona belonany. De manazava koa io hoe olona tsy afaka mihitsiny izy hijery an'le zavatra nataony sy hianalyser an'le zavatra nataony. Amin'ny masony anankiray ihany, amin'ny fomba fijeriny anankiray ihany, fa tsy maintsy misy élément extérieur zany ivelany no manampy anazy mahita ny zavatra ratsy nataony. Ary iny élément extérieur iny, raha izy no tsy manao an'le izy, raha izy no tsy mijery an'le izy, raha izy no tsy miheno an'le izy zany, raha izy no mbola jamba, tsy nanana intelligence naka an'le zavatra manondrana azy marina, de ny eto ny isolomaso io mety symbolique nipany ohatra, symbolique na zavatra be dia be, de tsy ahita mihitsy hoe izy vendratay. En fait, io sary io manoro ny atondrona belona n'le Andry Rajoelina zay fa lolona pory ny vavanykalanika ty vehivavy ty tsy lanenatra mihitsy tay amina za ve de tanora. Ny tavany tanora porno tena aloha ny am'le panda be alelenina bave sy le kibo be mizihatra be. Fenina nga io? Feno taboro ngambany na mipetraka raha tsy mipetraka mahitsy fa misamatsamaka ohatry ny vodiny trozona avy mangery, mivelatra be 40 centimètres pory tony any bavy tony. Samy manana tantine ohatry tony daholo tsika. Le ratsy tare indrindra ao amin'ny fianakaviana, le daika be indrindra ao amin'ny fianakaviana, le tsy nanao ininona amin'ny fiainam-pory ao amin'ny fianakaviana no matamata vava nefa manome manompory, na de mipozy ara de mbola manao pozina kadradraka pory ihany. Le foza orana be pory iny hitanareo, le niodina be pory, le nileleleny bandy, le namarotra fory zay hoa tonga tamin'ny toerany, fa tsy mataty ny vehivavy tanora hoe nampiasa ny atidohany natongavany tamin'ny toerana zao izy zao reraka be, le fory mazefatra be satria diso niodina be pory loatra. De hita amin'ny tarehany io, hitanareo le tarehy feno panda be pory io, tarehy maniny amaniny be pory io. Vehivavy antitra be pory tsy manana asa raha tsy mivovo pory amin'ny olona tanora pory satria tsy navita nampiakatra fiainana pory, maniny amano pory le fory namidy tsy nahatonga anazy tany États-Unis zay fa lolona pory tenisany.